Hiresaka ny mahakasika ny famatsiana solika kosa isika raha ho an'ny eto Madagasikara. Ahafahana miroso amin'ny misoroka ny fiakaran'ny vidin'ny solika eto amintsika, hoy ny fanazavan'ny mpahay toekarena Hugues Rajohnson, dia tokony halalahana ny fananganana tobim-pitehirizana solika eto amintsika, hoy hatrany ny fanazavan'ity mpahay toekarena ity. Ahafahana mifehy ny vidin'ny solika izany, hoy izy, taorian'ny fiakaran'ny solika ho 80 ariary isaky ny litatra no nanehoany izay fanehoan-kevitra izay. Io izany efa efa noteneniko ombieny ombieny izy io hoe rehefa miakatra ny vidin'ny solika any amin'ny firenena any avaratra satria mangatsiaka any dia tsy maintsy miakatra izany ny vidin-tsolika satria be dia be izany ilay tinadin'ireny firenena ireny amin'ilay andro mangatsiaka tonga izao ny volana novambra, desambra, janvier mangatsiaka be any dia be dia be ilay tinady any dia miakatra koa izany ny vidin'ny solika iraisam-pirenena. Dia eo izany tsika tokony efa izay no izay foana izany ny fahadisoantsika, tsy mba miomana amin'izay hoe tokony tsy manafatra solika intsony rehefa tonga ny volana manomboka volana juillet dia tokony tsy manafatra solika intsony. Dia izay ilay teneniko hoe misy politika tokony atao alalahana amin'izay le le fanaovana tobin-tsolika fa tsy omena ny logistique pétrolière irery fa ny samy manana daholo ireo le le mpamatsy solika rehetrarehetra ireo dia terena mihitsy mba hividy ny solika eo anelanelan'ny avril sy juin dia eo izy izany rehefa feno ireo dia tokony tsy mihetsika intsony ny vidin-tsolika fa raha ohatra hoe mihetsika izy izany dia le vidin'le le fitehirizana an'le solika no izay sisa izany ny coût ao anatin'ilay izy fa tsy izay tokony tsy ihany isan'ny politika izany io rehefa mbola tsy tsy manao politika araka ny tena tokony ho izy tsika izany mantsy ny atao hoe ao anatin'ny hoe politique anticyclique cycle zany le le fiakaran'le vidina solika io zany a rehefa le tonga ny vacances tonga ny andro mangatsiaka de eo zany le mitady de tokony tsy eo eo tsika zany tokony tsy mividy mihitsy fa ary ao ankoatran'io zany tsika tokony volana mars avril any any no tokony mividy solika de tokony fenoina daholo ny barika rehetra zay vao avy eo zay mampiasa an'iny fotsiny sisa.